miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompony izao rehetra izao. Raha mbola hanompo sampy dia aza mandray fanasan'ny tompo. Izay indray ry havana no lohatenin'ity video manaraka ity. Amin'ny teny io ity dia te ampisafidy anao a, na ianao hisafidy hanompo sampy dia tompoza tiana ho tompoina, na ianao hisafidy hanompo an'Andriamanitra sy ilay latabatra aminy dia andray ny fanasana masina izay atolotra Andriamanitra. Fa tsy afaka miaraka izany, ary tsy izany mamorona an'izany lalàna izany a, fa tena zavatra voasoratra mazava tsara mihitsy ao anatin'ny Baiboly izany. Raha mijerintsika ny Korintiana voalohany toko fahafolo a, dia i Paoly no manoratra ary manazava tsara mihitsy izy amin'ny Kristianina ao amin'ny andininy fahefatra ambin'ny folo, manao hoe: koa amin'izany ry malala mandosira ny fanompoan-tsampy. Dia manazava izy manomboka amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo, manao hoe: ny kapoaky ny fisaorana izay isaorantsika tsy firaisana amin'ny Kristy va zany ozy? Dia nahoana ianareo ozy rehefa avy eo indray a no mihinana ihany koa ny zavatra izay any amin'ny fanompoan-tsampy any, miray latabatra any? Dia amin'ny andininy fa raika amby roapolo dia ambarany mazava mihitsy ny hoe: tsy mahazo misotro amin'ny kapoaky ny tompo sy ny kapoaky ny demonia ianareo, tsy mahazo mihinana amin'ny latabatry ny tompo sy ny latabatry ny demonia ianareo. Izany hoe tsy mahazo, tsy afaka hatambatra, tsy afaka hampiarahana izany hoe mandray fanasan'ny tompo sy manompo sampy izany. Mety isy teny indray zao hoe ny fanompoan-tsampy any ary pastera tsy fandehanana any amin'ny dadarabe ihany e, fa fanompoan-tsampy koa ny fitiavam-bola. Fanompoan-tsampy na dia io fanaovana Facebook io a, rehefa takalonao an'Andriamanitra dia fanompoan-tsampy daholo. Ka raha izany izy intsony no afaka ndray fanasan'ny tompo, ie marina izany. Fa izay fanompoan-tsampy resahako eto aloha dia tena ilay fampirafesana an'Andriamanitra amina andriamanikafa mihitsy, ilay toerana izay anaovana fanatitra, anaovana sorona, misy fanahy miasa mihitsy ao angatahan'ny olona fitahina, anaovana vavaka joro. Izay le fanompoan-tsampy izay resako eto, fa tsy mbola miresaka an'izay zavatra hafa zay tsika. Ary izay le ambaran'ny Paoly eto, izay le contexte eto, ka mila miverina amin'izay contexte zay tsika, fa tsika mahita hoe izay le zavatra nandraran'ny Paoly eto. Tsy mahazo ozy izy sady mihinana any amin'ny sampy no mihinana aty amin'ny fanasan'ny tompo. Zavatra tsy afaka miaraka izany. Ary tsy voaeto ihany fa nataoko any amin'ny testamenta taloha aza, dia tena nahasarotany an'Andriamanitra izany hoe nahatonga ny didy voalohany ho nataony mahitsy, manao hoe aza manan'Andriamanitra hafa fa izao ihany. Rehefa nandeha ny zanak'Israely dia manompo sampy foana ry zareo, manangana ombelakely volamena izy hotompony, dia tezitr'Andriamanitra, naringan'Andriamanitra. Ary tena mahasarotana an'Andriamanitra io rehefa tonga tany amin'ny tany Kanana, dia Josoa nitsangana mihitsy nanentana ny zanak'Israely misafidianinareo zay tianareo a, ozy izy amin'ny andininy fa dimy ambin'ny folo amin'ny toko fahefatra amby roapolo: nefa raha sitrakareo nanompo an'izao dia fidinareo anio izay hotomponareo, na ny Andriamanitra an'izay nitompony razanareo tany an-dafiniony, na ny Andriamanitra ny amorita izay mponina teto amin'ny tany izay honenanareo, fa raha izao sy ny ankohonako dia hanompo an'i Jehovah izahay. Mila misafidy fa tsy afaka mahafangarongaro an'izany. Indraindray andeha mpanompoan-tsampy any dia mitondra baiboly ny olona, dia mitondra firana, dia mamaky baiboly. Tsy misy fivavahana azo atao any, fa ny zavatra izay atao sorona any a dia sorona izay ataony olona ho an'ny demoni. Ary mialatsiny ara miteny zany, fa izany ny ambaran'ny soratra masina: ny sorona rehetra izay ataony olona aoriana ny fahafatesan'i Kristy teo ampinazo fijaliana, ilay sorona farany, dia sorona ho an'ny demoni daholo. Ka raha ohatra anao ka mandraiky handray ny rahan'i Kristy hanadio anao, nefa koa anao avy eo mbola diovin'ny ranakolahy, ranosolahy sy ny zavatra samihafa any ambadimbadika any, dia tena miteny aminao fa zavatra tsy afaka miaraka izany. Fa misafidy ianao iza ny tianao hanadio sy hanafaka anao, ny rahan'i Kristy ve sa ny ranakolahy dia fidio? Fa tsy afaka fangaro izany. Aza mamita tena ry havana, nandritra ny enintaona mahery izay a no niasa tany ambanivohitra, ary tena teo ny nahatsapako fa tena mbola manompo sampy ny Malagasy, tena mbola manompo sampy ny Malagasy. Ary ny tena zavatra tena nampalahelo sy mahagaga dia ny hoe kristianina nefa dia manao tandro
rehefa tojo ny mahaporitra, rehefa tojo ny olana, rehefa tojo ny aretina sy ny toy izany, dia lasa foana ihany mandeha miazakazaka makany amin'ny sampy, any amin'ny fanandrona, makany amin'ny dadarabe, makany amin'ny mpimasy, makany amin'ny omby asy, makany amin'ny olona misy trombo, makany amin'ireny mpahita samihafa ireny, mandeha mangataka fitahiana, mitady ny mahasoso ny fanambinana any. Ka fidio fa rehefa tena izay no tianao tompona, tsy maninona, afaka mandeha makany ianao raha izay no tomponao. Fa ny manafangaro amin'izany amin'ny fivavahana tena tsy azo atao. Izany no nahatonga Petera voalohany toko fahefatra andinin'ny fahatelo ilaza amintsika manao hoe ampy izay ny andro lasa nanaovana ny fanaon'ny jentilisa tamin'ny andehanana tamin'ny fijejejona, ny fanirin-dratsy, ny fimamona, filalaovan-dratsy sy ny fisotrotoaka ary ny fanompoan-tsampy izay fady indrindra. Ny fanompoan-tsampy io nefa tena zavatra fady io e, ho an'ny kristiana tsy azo atao mihitsy izany hoe sady mivavaka ianao a no mandeha mijery andro, sady mivavaka ianao a no mandeha mangatam-pitahiana amin'ny razana. Fa safidio fotsiny izay fidianao, iza no fidianao, iza no tomponao, fa zavatra tsy afaka miaraka mihitsiny a izany zavatra izany. Ny tena nampalahelo aza dia izao, misy olona anatin'ny fiangonana any, olona mandray andraikitra anatin'ny fiangonana izy, nefa dia olona mbola mandeha mijery any amin'ny kalanoro any, mbola mandeha mijery any amin'ny sampy sy ny omby asy samihafa ny any, rehefa misy zavatra mahatery sy mahaporitra azy mandeha manontany zavatra any. Tsy mety, tena tsy mety izany ndravana. Ary mila entitra antsika fiangonana amin'ny fampianarana ny kristiana, satria izany no mahatonga ny fivavahana kristiana tsy vita hanova ny tantara ny firenena, satria tsy tena raisin'ny olona serieux ilay fivavahana kristiana, fa afangarongaron'ny olona amin'ny zavatra isan-karazany, ka sady atao batisa izy no mandeha atao fanandrona ry risetsiko. Ary izany nahatonga ilay manam-pahaizana iray nilaza izy manao hoe ny fiangonana any Afrika ozy izy a dia feno jentilisa vita batisa fotsiny. Mampandiny teny izany hoe jentilisa daholo izany, mbola manao fiainany jentilisa ireo fa atao batisa fotsiny dia feno andreo ny fiangonana. Mila misafidy tsika, tsy ny mpiandry ihany akory ny hoe misafidy tsy hanompo sampy intsony, fa ianao koa. Tsy mamadika ny kristianina, fa raha mbola hamadika ianao, mbola andeha anandro ianao, mbola andeha angatam-pitahiana etseroa ianao a, dia tsy mety mihitsy. Aza mandray fanasan'ny Tompo, aza mandray fanasan'ny Tompo. Ary izany dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Deuteronomia toko fahavalo ambin'ny folo andininy fahafolo, aoka tsisy eo aminareo sisy hampandeha ny zanalana, ny zanavavy, hampamaky ny afo, na mpanao fankatovana, na mpanandro, na mpisikidy, na mpanao azo tsindrin-javatra, mpanontany amin'ny maty, fa fahavetavetana eo mason'i Jehovah izany. Be dia be ny karazam-pahotana, fa io fanompoan-tsampy io tena zavatra tena hoe tsy tian'Andriamanitra, mahasarotina an'Andriamanitra io, ary tena tonga Andriamanitra dia tena mamotika mihitsy satria tsy zaka n'io fanompoan-tsampy io. So dia mba izany ary mampahantra n'ity firenentsika ity, so dia mba izany ary mahatonga ny firenentsika tsy ho tafarina mihitsy. Efa nisy fifanekenany nataon'Andriamanitra tamin'ny mpanjaka malagasy tamin'ny andron-dranavalina faharoa, aoka ho fantatsika tsara, fa nodorany daholo ny sampinandriana rehetra ary natsangany teo amin'ny ilandrovany tempoly. Midika izany fa Andriamanitra ny Baiboly no Andriamanitra ny malagasy, ary rehefa nanao fianianana izy dia tsy kely malaza, tsy manjaka tsorotsony ny teo akaikiny, fa ny Baiboly nanaovan'ny fianianana, satria efa nisy fifanekenana tao fa Andriamanitra dia ny Andriamanitra ny Baiboly no Andriamanitra ny malagasy. Ka mahasarotina an'Andriamanitra raha itsika malagasy efa natolotra ho azy no miverina indray amin'ny fanompoan-tsampy, fongarina daholo izao karazana fomba rehetrarehetra izao. Tsy maninona ilay izy raha ohatra ka izany ny safidin'ny olona sasany ianao azy, fa raha kristianina ianao nefa misafidy anaraka an'izany koa, tsy mety ry havana, tena tsy mety. Ary anio a dia tena miteny amintsika mihitsy, raha mandray andraikitra anatin'ny fiangonana ianao nefa mbola manompo sampy, mandiny tena, fa tsy mety izany zavatra, tsy afaka miaraka izany, fa fidio izay hotomponao. Mbola tsy fatokinan'Andriamanitra izany. Andriamanitra dia maharo anao, Andriamanitra dia mahavonjy anao. Hoy izany hoe ka zaso paran'ny olona ka matahotra, io raha tsy gasy ny miady aminao, tsy mahavita miady aminao, fa zaso paran'ny olona dia matahotra, mahavita miaro anao Andriamanitra, fa mbola tsy ampy ny fahatokinao an'Andriamanitra ny dikany.
Te misy tahotra be dia be ka izay anie raha vao mihinana kisoa dia izao hoe izay anie efa nitezaina ohatra n'izao hoe izay anie ohatra zao izany mihitsy ry havana nahafatesan'i Jesosy hoe anafaka antsika amin'izay mety ho endrika famatorana samihafa rehetra. Tsy mora miala amin'io fanompoan-tsampy io satria rehefa mandinika ny tantaran' Israely ianao a, na dia nampahitan'Andriamanitra zava-mahagaga ary zareo rehefa niala tao amin'ny tany Egipta, loza folo hita ny masondry zareo zao, ny ranomasina ny sokatra hita ny masony sy na ny diaviny tongony. Vao nidify kely fotsiny Mosesy dia lanangana zavatra hafa hotompona indray izy hitarika azy. Indraindray rehefa misy olana kely fotsiny tsika vao misy zavatra tsy hitantsika ny valiny dia efa lasatra izao aloha mandeha mihazakazaka makany amin'ny fanandrona, makany amin'ny fanomboasapy, ary matoa hitanao zao vidio tsy tongatonga ho azy eo ampotitsofinao zao, mety avy nandeha tany mihitsy ianao vao aingana. Fa androany ny tompo dia miteny mibeba mifina miala ary io daholo zay zavatra rehetra azonao avy any, fa tsy mahasoanao zany, hitondra fampahoriana ho anao zany raha kristiana ianao, anofo ratsy amin'ireo ianao, vao mainka ianao ahitangano amin'izany zavatra zany. Fa ny antsika e, Andriamanitra dia mahavita miaro antsika, Andriamanitra ny mpiaro antsika. Zaho tsy miteny mihitsy hoe tsy miaro ny razana da tsy miaro ny fanompoan-tsampy, raha izay ny safidin'ny olona hiaro azy dia tsy maninona. Fa raha kristianina tsy mahazo hoe sady misafidy an'Andriamanitra no isafidy an'izany fa tsy maintsy manao safidy tsika, dia na Andriamanitra na ny sampy. Raha tena vonona ianao hiala dia hanazava anao Kristy ary hanova ny fiainanao izy ka hahatonga anao izy olona afaka, tsy hataotahotra na fatopatorany karazana fombafomba samihafa intsony. Dia hoe ka ny kolontsaina very pastera dia hoariana, ny kolontsaina amin'ny malagasy ve dia hoariana, ny kolontsaina ny ravana na dia ny soratra masina koa raha dia mamboly kolontsaina ho antsika, ary kolontsaina io dia kolontsaina izay avy amin'Andriamanitra, ny kolontsaina izay amin'ny maha olombelona dia kolontsaina izay ny olombelona koa ny nametraka azy. Ka fidio izay ho arahanao na ny kolontsaina izay napetraka ny olombelona na ny kolontsaina izay napetraka Andriamanitra hitondra ny fiainanao. Fa raha kristianina ianao dia tokony ny an'Andriamanitra no ambony, ny an'Andriamanitra no ratsy satria fanilon'ny tongotsika sy fanazavana ny lalantsika ny tenin'Andriamanitra. Tsy ny kolontsaina rehetra akory ny ratsy, fa raha kolontsaina mitarika anao hanompo sampy dia miteny aminao fa tsy izy zany, tsy mety amintsika kristianina zany, ary tsy manompo sampany kristianina, tsy manao tandroa, tsy misabakabaka. Fa rehefa mividy an'i Kristy izy a dia manompo an'i Kristy, dia miombona amin'i Kristy, dia diovin'i Kristy, dia ampy azy izay. Izany ny tena kristianina matotra. Fa ny kristianina mamita tena dia misababaka, misababaka foana ihany izy a, dia avy eo rehefa tsy mahazo valim-bavaka manome tsina an'Andriamanitra amin'izay. Mahere zareo havana, tsy ny fivavahana kristianina mihitsy ny tsy nandaitra, fa sao dia isika ny mbola misabaka an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.